eo amin'ny lafiny tontolo iainana kosa dia tafajoro somatsara ny drafitra fototra hitantana ny valan'ny zavaboary any Toliara any amin'ny faritra Atsimondrefanina rehefa nahazo ny fankatoavana fivorin'ireo komuna 5 izay ahazo tombotsoa amin'izany. Ny sarja moa no manara-maso mitetika azy raha toka ny vondrona Europeana no mamatsy vola amin'ny alalan'ny fandaharana asa Progeco izay miahy ireo faritra manamorona ny faridranomasina. Fanadiadiny Tarsisius raha herinandrasana. Ny atrikasy fototraingana amin'izany ny maleta enseignant le français. Izy reto zany dia fampiarina n'ilay EPT na hoe éducation pour tous mikendrindrindra amin'ilay fagnofanana an'ireo mpampianatra agny am-perinasa ka ho an'ny CRNFP moa zany dia sara fantatra fa misy endrika roa zany isy le fihofanana endrika telo akory aza. Ny endrika voalohany dia le mahazatra dia ny fagnofanana ireo mpampianatra hivoaka ho mpampianatra. Nisy teto amintsika zao ny élève maître dia nisy ny ESS ary asoasy mety hivoaka amin'ny farany heriandro zany ny EC na hoe enseignant de collège zay natao farany teo ny recrutement. Dia ny lafiny faharoandray dia ny fagnofanana ireo mpampianatra sy mbola fonctionnaire ENF zany izay atresika ankehitriny. Mampiasa ny fitaovana moderna ireto mpampiofana miisa valo mianaday miatrika ireto mpiofana ireto hita amin'izany ny solosaina ny fahitalavitra vaventy sy ny sisa sy ny sisa. Anjian'ny faharoa ity tanterana eto mananjary mandritry ny 5 andro ity. Marina fa ny fifanana nomena ireo enseignants non fonctionnaire ny 700 tany amin'ny distrikany Mananjary moa no narahantsika teo iny. Fa eo amin'ny famokarana kosa dia efa betsaka ny ezaka natao teto Madagasikara momba ny famitombona ny vokabary na eo azy zany dia mbola mitony ezaka amin'ny fanatsarana ny famokarana tafiditra amin'izany ny fampiarana ny teknika ny SRI. Raha naivo manana mitatitra ny vaovao TVM vakina karatra. Tanjona amin'ny fanatosana ity atrikasa ity dia ho fametrahana teknisianina manakaiky kokoa ny mpikambana sy mpisehatra eo amin'ny fivoizana ny volovalo maro anaka. Ny fampitoviana ny afatra entina manaparitaka volovalo maro anaka ary ny fanatevenana ny andraikitry ny vovonana volovalo maro anaka. Efa fotoana ela no nanaovana ezaka ity fomba fambolem-bary heverina fahazoana vokatra mahomby ity eto Madagasikara nefa tsy dia lasa lavitra loatra hatramin'izao. Ny antony tsy ampivoresakina ny tatsaha. Ny fampijona ny pôle de technicien fikambanana ivondronana ny teknisianina natolotr'ireo fikambanana misy eo amin'ny faritra iray na faritra roa na telo mitambatra no lalana hita fahampahombo ny fampiroboroboana ny volovalo maro anaka. Masotsivana ny safidiananareo teknisianina mpandray anjara reto ary dia eo alohan'ny fijerenana ny tanjaky ny faritra eo amin'ny fambolem-bary. Ny fisian'ny mpiambana amin'ny faritra sy ny vovonana regionaly. Fanakambanana ireo faritra mifanakaiky ary farany dia ny fahavonona ny teknisianina hamaly ireo etaeta ny faritra ny viny sy ny mpikambana amin'ny vovonana volovalo maro anaka. Vokatra lasana kosa ao arian'ity fiofanana ity dia ny fananana teknisianina manana traikefa no ativenina afaka hamaly ny fangatahana fanofanana momba ny volovalo maro anaka manerana ny nosy sy any ivelany. Ry zareo reto kosa no anofana ireo olona hapita ny teknika rehetra momba ny volovalo maro anaka any amin'ny tatsa ambany volohany. Izay no mikasika ny fambolena fa eo amin'ny fiompiana kosa dia komuna misa valo ao anatin'ny distrikany Kalamavony no niarany salata amin'ny campagne de vaccination iadina amin'ny aretina mpahazo ny omby. Hatreto dia omby misa 400 latsaka kely eo no vita vaksiny tao anatiny fokontany ny Kalamavony. Fanadiadina taon'ny Gabira Solonjatovo. Ny aretina no fahavalon'ny fiompiana koa manatanteraka ny vaksiny sy fiarovana amin'ireo aretina maro mpahazo ny ombiny sy groupe Vetolila izay efa taona maro no nisana ny fahasalaoan'ny biby taty antoerana. Indro isa-taona no fanaovana ny vaksiny ny omby arak'izany ary dia nanomboka tamin'ny 20 mars 2020 lasa teo iny ny tsindrona voalohany. Atao isa-pokotany ny fanindromana ka nisy fokotany ampanivana atao amin'ny komina ambanivohitra Kalamavony no tasantsika eto izao. Misa 520 sy 300 nomby efa vita vaksiny teto vaksiny sy fanefitra amin'ny sy beary sy besoroka ary ny fivalana. Ny eto Kalamavony dia hita fa tena mafitrika dia mafitrika tokoa amin'ny fitsaboanan'ny biby fiompy toy ny omby ary zao porofo amin'izany ohatra ty résultat tamin'ity taona 10 sy 2 arivo ty na dia mbola teo amin'ny herinandro eo aza no
nanomboan'ny vaccine teto amin'ny commune Njelamavony izay misy piopio amin'ny ray eninjato eo eo no voaray nazahoana isa zany izay manatanteraka vaksiny toy izao avokoa ny any amin'ny sy commune rehetra atao amin'ny distrika ary sy mangidy no efa nahavitany azy ka miandry ny tsindrona faharoa indray. Ny olana lehibe ho an'ny tompona andraikitra dia ny tsifisian'ny valam-baksiny ka any manano sarotra ny fanatanterana ny asa. Nanatrika izany teto ny solotena avy amin'ny CRDR Vetolila ary ny lehibe ny fokotany eto Ampanivana. Miresaka omby izay tsika dia matetika ny alatrombo no isamborana ny dahalo afakely kosa nataondre jiolahy any amin'ny faritra Fenorivo Atsinanan'iny mandroba ary manolana ankizy vavy izy ireo naloana izay tranga izay dia tsy mipetrapotsy ny fokon'olona sy zandarmaria pirenena ka tratra izy ireo vokatry ny fiarah-miasa ny rotonta ka misana no mitatitra ny andindiny izay vaovao izay. Nahitana vokany sahady ny ezaka nataony ny faritra Angalanjirofo amin'ny fametrahana ny andro masom-pokon'olona eny anivon'ny fokotany tamin'ny faraparany herinandro lasa teo dia sarona tany amin'ny commune Mahanoro reto dahalo telo lahy sady mpandrobafanana ny olona no manao herisetra amin'ny vehivavy reto. Zany tany amin'ny fokotany anankiray atao hoe Vontsoa zany no nanaovanjareny asa rasiny io zany dia vokatry ny ezaka izay natao mikasika ny fandriam-pahalemana zay izay niarahana tamin'ny matoa lehibe ny fatra zany indrindrandrindra vokatry izay fiarah-miasa amin'ny fokotany ametrahana ny andro masom-pokon'olona zay zany no nazahoana mireto mpangalatra reto zany dia ny fokon'olona zany no nanatitra amin'izy io tamin'ny be ny tanàna ary tatsika moa zany fa somary nisy faratrana ireo olon-dratsy ireo zany no ny vokatry ny fahatezerany fokon'olona ireo etra amin'ny fanafody gasy moa ireto dahalo ireto ka sady mandrava fananany olona no manao firesana aronofo-ankeriny amin'ny ankizy vavy zanaky ny tompotrano. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa dia anomboka amin'ny volana ambony io ny calendrier sportif ho an'ny ligue ny baolina kitra any amin'ny faritra Itasy. Ho fiatrehana izany tena nafatra ny Adresa Iava aty Antananarivo ny orim-baton'Ampefy na ny Oba tamin'ny alahady teo ka lavo ny orim-baton'Ampefy tamin'ny isa telo no ohatra ny Adresa Ia. Alfred Randriananja no mitondra ny andindiny izay. Lalao ara-pirahalaina baolina kitra ity mitanterahana teto amin'ny kianjan'Ampefy aty Itasy ny alahady 12 avril teo. Ny ekipa orim-baton'Ampefy na OBA Ampefy manao maillot mena eto amin'ny sary no niona tamin'ny Adresaya U17 avy any Antananarivo manao fotsifotsy sy kilote maitso. Nahery ny tompotrano tarihiny Lema sy Maître Dominique. Nandresy ny OBA matsina misy ty ty matsapony aty zany matsapany mananay ny ligue Itasy zany ty zany hoe ndena marina nanomana zay nanomana satria volona tamin'ny atelo misy zany Adresaya teto fa manomkarovina moa ny matsa fanomboana ty amin'ny ligue Itasy amin'ny reto voaloha volana may ngamba dia manomana préparation tsara ny fanampina rety amin'ny tsy maintsy finaliste zay amin'ny championnat de Madagascar zany finaliste zay amty zay tena tanjon'ny ligue Itasy zany amty zay OBA mihitsy nanao finaliste amin'ny ligue Itasy. Ho fanomanantena ny OBA Ampefy amin'ireo lalao ho karakarain'ny ligue ny football Itasy hanomboka tsy ela moa ity lalao baolina kitra teto Ampefy ity. Fa eo amin'izay tontolo ny fanatanjahantena izay ihany dia i Arsène Hernienne Randriany Irene na Rico no mitantana ny ligue ny tsipoka nety be ao amin'ny faritra Itasy tamin'ny farany herinandro teo moa no nanaovana ny lanonana ofisialy fanokafana ny tampomba ofisialy ny tampilalaovana tsipoka nety be 14 ary tamin'ny fotoana io ihany koa no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ireo comité exécutif mbola Alfred Randriananja no mitondra ny andindiny izay. Ireo mpiangaly ny tsipoka nety be aty Itasy ireto ny fanandrina teto amin'ny tokotany malalaky ny distrika ny Soavinandriana Itasy ny sabotsy sy ny alahady 12 avril teo. Compétition tête à tête no natao. Tanjonay zany fitiavana vaovao teny amin'ny ligue dia mananteny izay fa tsy